plasy tombavy roso antsika amin'ny fandraisana ny vahiny atoandro eto amin'ny radio Antsiva araka ny efa nampitanina tamintsika moa dia ny filohan'ny vaomeran'ny fananantany eny anivon'ny antenne mairam-pirenena filohan'ny FAF5 sady filohan'ny TGV amin'ny distrika fahadimy no vahintsika solombavomboaka ny Madagasikara anay vo Raolodinina miarabanao Andriamatoa solombavomboaka mivahiny eto amin'ny radio Antsiva ary miarabanao ihany koa natratra ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo miarabanao Michel Ralbera miarabany radio Antsiva ary miaraba ny vahoaka ny malagasy vakifolo natratra ity taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo itya ty moa ny fionantsika voalohany indray a tamin'ity taona vaovao tya taona siana sy taom-pandresenana izy tya ary miaraba manokana ihany koa ny vahoaka ny boribory tany fadimy tena ko moa zany a filohan'ny departementany TGV a boribory tany fadimy no mpandrindra maparatsy TGV a ary ny RD fa ao anatiny miaraka amin'ny président de Ratuel fa amin'ny fikambanana mpanao sasoany FAF5 de misy fandaminana ka raha matovatoko no renim-piany TGV boribory tany fadimy amin'ny vehivavy a no sady filohan'ny fanantenana FAF5 fa zay moa anako miaraka zamera isaraka lasy vavy a de verina fa mifameno ny mpivady na amin'ny politika na ny fanatsoavana indrindraindrindra amin'ny maray aman-dreny amin'ny tena eny anivon'ny faritra misy anay Andriamatoa solombavomboaka ny Madagasikara tsy fantatro hoe mbola tsy tamitindray mitoraka ty moa tsisy hoe laha teny ny filohan'ny repoblika manokana ny voana tamin'ny hoe rentrée politika rehefa miato taorinany talohan'ny andron'ny noely nafampahana nefa ny toetra raha amin'izao fotoanaizao asa tsapanareo ve zany ao anatin'ny antoko mpanohana ny fanjakana tsy nahitana firy loatra le mpanohana ny fanjakana tamin'ny fanehokevitra Andriamatoa Naivo Raolodinina no tazana indray zao mivoaka tena mafana be ve any anatin'ny raharaham-pirenena Andriamatoa Naivo Raolodinina ny andro moa zao mafany ary mamay mihitsy ary mety zay anisany matapaka angano a ary voaray tolo moa reny etahitam-bahoaka reny tsika tsy mitelikafatra rehefa nampitaina amin'ny itompona andraikitra isatokajany a rarotiny eto any efa misy moa zany a amin'ity rano tapaka no ty le maitany sy ny sisa tya efa mijery ny teknisianna misy mivahaolana aingana ary misy vaolana maharitra za tena miteny anareo a fa tsy mijanona mihitsy a miteny amin'ny tompona andraikitra ary efa mijery vahaolana eo amin'ny hoe fidirana ara-politika ny ny filoham-pirenena ny anay eo amin'ny RD TGV mapara de tsotra fotsiny anay a efa ampy zay ny kabary mpikabary amin'ny teny eto a kabary tamin'ny fampelezan-kevitra kabary tamin'ny nisy any kabary nataony tao a fitasana ny asa efa vita sy ny asa mbola tao a fa tonga kosa manatanteraka izany akehitriny ka ny hevitra moa terabary ny mpanohitra de manao maneo hevitra foana zay moa ny asany eto amintsika moa tsy de misy hoe tena hoe mpanohitra ny zavatra tsy mety a satria everina fa mpanohitra ny fampandrotroana angamba misy satria le zavatra atao rehetra matetika no tsikeran'ny mpanohitra de zay any tsy maintsy hitondrana fanazavana ihany fa raha marina ny raharaham-pirenena dia mafana foana satria eo ny eo amin'ny toerana de misy ny teaka toerana kanefa moa ny fitadiavana toerana amin'ny alalan'ny fifidianana dia tonga moa zay teto a amaly an'zay hoe teretinao ino zany mafapana hevitra tsy azo mampiazoazo vahoaka izany a de vonona ny tenako anazava Andriamatoa Naivo Raolodinina le mafapana ne amin'izao fotoana izao ianao miteny hoe mitsikera ny olona fa le zava-misy mihitsy ngeny tena manahirana ny olona raha nyandrasana ny dimapolo sy dimanjato ny kilaon'ny vary dimanjato sy dimapolo ny andrasana valonjato ny kilaon'ny vary fizarana kapoaka indray no eritreretinareo atao hoe kapoaka manara-penitra zay ve ny tena andrasan'ny olona zay ve ny tena vaholana Andriamatoa solombavomboaka ka ny tena marina aloha zany zay mihitsy vaholana av eo izy filoham-pirenena na izy mpitondra fanjakana ivarotra vary lafo fa misy moa mivary mora de misy koa mivary lafo io mantsy safidiny tsiraray fa tsy hitanay le vary mora Andriamatoa solombavomboaka eny misy moa mahitsy ohatrany hoe ohatranazy eo zao a tsa mihitsy kosa aloha tsy vidy varina dimanjato mihitsy fa aleo le tena sahirana no matsapa mahita an'izay fa misy aloha
ny eny anivo mpivarotra samy manaraka izay nefa izany fitondram-panjakana izay nefa tsirihany eny ministera mivarotra fa misy kosa aloha manaraka ohatra fa raha any ampanohitra kosa aloha noho ny fitivaraka ataony arivo ny kapoky fa misy ihany toerana sy misy ihany efa fanaramaso ezaka atao amin'ny fitondram-panjakana fa mety misy varotra farilafo mety misy ary izay nge le ezaka atao hoe ary izay a no hijoroniny hatrany ny mpitondra manaramaso reny retraretrareny fa marina ny tenao fa misy kosa aloha ny olona de mieritreritra hoe a zary efa ny fitivara reo le mpanohitra efa nahazo seza efa nanankarenareo a tamin'ny fitondrana teo aloha de any ankantsoko fatsy izy karaha ny kapoka atao roarivokory ary fa misy koa ny vahoaka mety tsy le vakolo lafo mety misy dimanjato mety misy valonjato aizay tokoa misy an'zany vary dimanjato za zao misy any ampivarotra any ka misy any misy le anona fa mety tsy haiko ny teto aminy atsy fa mety misy fa mety misy tsy ampyka misy mpivarotra any misy ka fa efa manaramaso ka misy fa misy koa lafo e io moa samy manana ny safidiny fa misy ohatra metseny io tsika moa lelange efa mifitaka any de misy mitady ary hoe ary moramora kokoa fa nankalitsindro mbola mitoy ihany fa io any hoe rany hoe ho afa-po zato ny sianjato kosa aloha sarotra mandainge ka na filoham-pirenena na zangala ny zato isanjato fa misy ihany ihany andr ny zava-misy koa any am'izao fotoana zao hoe ny rano tapaka ny jiro tapaka mikakaiky an'ny olona tsy mahita rano hosotroana ny olona atreto tsy misy politika mazava ho ianareo mpanaramaso ny mpanatanteraka ve mba mahateny azy ihany hoe atao hoany reto ranono rano eto amintsika reto ny fomba hitantanana azy satria ny rano arinany any ranomasina nefa nyeto tsy misotro tena manaramaso zay ka tena marina aloha hoe misy ny rano tapaka de misy koa ny rano tsy tapaka ary misy ihany a toerana mahazo zay nge le nampidiko tany amboalohany hoe efa manao ezaka maro ny teknisianna tsy misy aveko amin'ny vahoaka e za tena mpiaro vahoaka ary fantatrareo tsara zany tsy misy kosa aloha mpitondra ekitreritra hoe atao fairano e a misy loa sasany manao ary efa tsy za mitondra ao a de aleo ikotany ty fireneny ity fa izany rehetrarehetra zany fa efa misy any aloha ny vaaolana aingana aloha eny fametrahantsika reny siterina tsisisa reny fa efa mijery ny vaaolana maharitra any a hita mihitsy ary zay manaramaso ka fa de araky nataoko hoe io loha madagasikara tsy vitindray andro fa zay de efa mijery ary efa mijery an'izany taolony teknisianna rehetra rehefa hita kosa fa misy teknisianna angamba hoe mety tena tsy havita mihitsy a de tsy maintsimihitsy ohatra mpilalao io nge eny ambony terenao fa raha ny filoham-pirenena tsy mifina tsy menany ireo a de efa tokony ho hitana vaaolana io fa ny fitondrana milaza fa tsy hanova gouvernementa nefa ny raharaha manahirana ny vary miakatra ny rano tsy misy ary amin'ny hôpitaly misy olana amin'ny fifanakalozanjaza sy ny sisa tsisy mametra-pialana fa fanamarina tena dolo ny trano zany rehetrarehetra zany a de hita taolo ary aveko aminao tsy misy mpitondra niza niza mitondra teto nynomboka fa zao fitondrana zao ara no samy mandray ndraikitra tsy mifidy na iza na iza rehefa hita fa tsy mahavita tsy niteny kosa aloha fe amin'ity zao nyfety iny tsy misy fanovana gouvernementa fa io a tsy maintsy misy rehefa vita ny tombana ny antony anya de tsika ny mamain'le olona mantsy te ohatra mahatsiarotsiaro le tsy haiko moa fa nytantarainy zokonay ty tamin'ny clubem mataloha mpanao baolina de fiteniny président atsikako ty hoe rehefa nanao baolina hoy zany setra de miteny foana vao tsy mahafaty baolina tsetra esoko setra esoko setra kanjo maty izy setra tamiko amin'ny baolina kanefa am'le fotoana mbola tsy amin'ny setra baolina le izy ka le kovery hitatsika fa vao androany any vao mipetraka ny loolle sena e mipetraka ho anympanjakana rehetra reo a dia ho jerena am'izay kosa anao ny tombo anga miankina ny antemerin-dolona tokoa moa ny fandrafetanatsy miankina fa misy tsy maintsy jerena ihany satria mba misy androm-panjakana mipetratra ireo koa nge anaramaso ny asan'ny mpanatanterakae ireo koa nge ijerin'ny vondrom-bahoaka ty njara-pahefana ka latsanendrika bitro ho tsika fa vity loha mipetraka tsy miandry a de anao ny tombana am'izay de ho itao de efa tokony eritreritra daoly am'izay le hoe le ministra rehetra sy mpanatanteraka hoe za navita missiona mpanaovin'ny filoahako za tsy navita de io moa rehefa raha natsatry ny olo nge izy foana ny anatanterako fa rehvita fa tsy mavita tsy maintsy misy io fa ny mamaiky atsika tsy ny fanovana aloha so de afaka nakatso de mbodepona fa ny tombana aloha hoe
raha nisy olona ray na tsy nanamony baolina, inona ny antotsina fatezany baolina? Fa na tiana na tsy tiana kosa aloha, raha ny fisian'ny corona, fisian'ny krizy rehetrarehetra teto a, ka mbola tafita amin'izao tsika, mbola betsaka ny fotodrafitrasa vita, mbola betsaka ny tsisy tapaka ny karama mpiasa, mbola afaka miaina daholo tsika amin'izao a, na de eo ary ny olana tsy maintsy misy foana, any an-danitra aza misy olana, eny hitantsika losera tsy belozaboba reny, isy ato tany an-danitra misy fa tsy maintsy mijery vahaolana, ary ny filoham-pirenena de miatso andramanalina manara-maso an'ireo, ka rehefa hita kosa fito andrim-panjakana raha io a petraka eo a de hitantsika hoe iza nafita mission, iza ny tsy nafita mission. Raha Andriamatoa Naivyraholodinina solombavam-bahoaka Madagasikara, mpanara-maso ny solombavam-bahoaka ny asan'ny mpanatanteraka, roa taona androany no nanaovan'ny filoham-pirenena fianianana, roa taona ny tantanana ny firenena izy a. Misy ihany koa ny contrat programa napetrany tamin'ireto mpiambana anatin'ny gouvernement. Raha ianao no manombana, lavorary ve, tafita ve, vita ve ny asa manoloana ny fimenimenomam-bahoaka amin'izao fotoana izao? Ny menimenina tsy maintsy misy foana. Ianao angamba eny amin'ny fokontany misy ahy eny, eny Ambohidakatan-Dramamy, inona moa ny tsy nataoko teny? Fa mipialona aloha tsy maintsy menimenina foana, ary ny tsy manao tsy maintsy miteny foana. Tsika tsy nampiasa an'ilay sokatokana hoe sokatokana tsika de tonga mibekitana, fa ny sokinjato tsika nakitana manandrambo akitsita. Ka io zany a mpimenimenina aloha tsy mahagaga raha eo amin'ny fanaovana politika, satria ny olona rehefa tsy mahazo seza de zay tsy mety rehetrarehetra eo mitsikerana. Fa raha jerena kosa aloha ny asa ary efa nalefa ny filoham-pirenena ihany tamin'ny farany taona teo, raha mihoatra ny zavatra misy sy nihoatra tamin'ny zavatra teo a de za kosa samy laza fa tamin'ny filoham-pirenena zay nitondra teto hatramin'nazotsika fahaleovantena de nifilohana Rajoelina ihany a nanana filaziverin-drano ary nitaterany le izy. Fa zao kosa ty koza hoe misy ministera isatsokajany eo raha ity tetibola ty ohatra hoe anaovana fotsiny hoe nafita azy daholo reo gouvernementa reo mpiamana. Za tsy miteny hoe nafita azy daholo, ka nafita azy daholo io tapaka anganotsika, fa tsy midika koa hoe tsy nafita azy izy, fa mety misy fotoana ny zavatra eto. Io aky nataoka ohatra manao baolina io, baolina tokony finoana any amin'ny deuxième mi-temps a, tsy azo vitainao amin'ny premier mi-temps raha mbola misy sakatsakana. Iza moa nanapoha antsika hoe izy ty corona zany hoe tokony mbola hanoy toy zany reo amin'ny anatiny manaraka ny raha jerevanao raha ohatra ka hoe apetrany eo hoe zao no zavatra ho ataoko ary tokony ho vita, fa tsy nisy anina. Fa raha ohatra kosa avyanao hoe ty ohatra fotsiny hoe izaho tokony hanao lalana teto Akazomanga ohatra, kanefa no ny corona de tsy misy nahazo voaka ny tao ohatra fotsiny zany, fa tsy hoe excuse akory ny corona de tsy vita de mbola miena fepotoana. Fa rehefa hita kosa fa hoe efa nampanaovina akoro ianao, efa miena vola ianao, efa miena dokotera ianao, nefa ianao mbola matory atoandro a de iverina fa tsy tokony hanohy intsony. Io a afekitra ny filoham-pirenena no tompony andraikitra voalohany amin'ny zavatra rehetra. Fa ianareo manara-maso, raha ianareo manara-maso kosa ve nahita hoe misy an'iry kosa tena tsy nanao mihitsy? Ka le izy any hoe le teny kosa ny anao hoe olona rai ny tsy nanao. Za zao ve miteny anao a araky ny anao reo miteny hoe asana solombavam-bahoaka ve ohatra ny mizara koveta sy mizara menaka? Fa rehefa tsy misy le izy raha tsy asanao ary de mandray andraikitra ianao, ka izay mahita hoe misy zavatra tsy ampy eo de manao tatitra zay. Zay nge manao tatitra any amin'ny filoham-pirenena, zay tsara fantatry ny rehetra zany, zay manao tatitra any amin'ny premier ministre de vita amin'izay manarako. Fa le iteny kosa aloha hoe tsy nisy zavatra vita, be de be ny zavatra vita. Raha tsy hitany izao fa tapitra eto fotoana antsika, raha tsy teny fotsiny tsika raha niany amin'ireo CSB2 reo seko be de be ny zavatra vita. Fa io kosa dimy taona ny eny mandahy ary tao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay a maro ny sakatsakana, nefa mbola sakana ary efa voala ihany koa ny sasany. Fa misy aloha no afa-polo de za mitovy hevitra amin'ny vahoaka hoe mbola misy tsy afa-poa, fa tsy maintsy miezaka hatrany isika, tsy maintsy miezaka hatrany fitondram-panjakana. Ka rehefa hitantsika eo a de arahana. Io nge azo refesina tsara ohatra hoe nanao fampielezan-kevitra hoe ralany ako a de teny anao fa tsy maintsy vita ny lalana makany Ambatomaro mampimemenin'ny olona iny a, na tsopahanao lalana ary a de hita le izy vita. Rehefa lany ako a de ho teneniko mpanatanteraka asiana EPP eo Ndrobe de vita. Rehefa lany a de ho teneniko mpanatanteraka asiana CSB2 Soavamatsoa de vita. Rehefa lany betsaka le zavatra vita sy anina tao ara ny zavatra ny fielorano filoham-pirenena zay nitaterana rey mihoatra nataonyreo ny ankabiazan'ny filoha teo aloha mantsy rehefa tsy eo amin'ny fitondrany vao mahita vahaolana.
fa rehefa eo izy a lasa olana fa amin'izao fotoanaizao kosa de efa maro ny ezaka atao a tsy hoe sanatra io a fiarovana amin'ny fitondrana fa nareo malala tsara fa rehefa misy tsy mety fa de tsika zany tonga le hoe miandry an'le hoe avoakan'ny filoham-pirenena ny tombana fa izay mpanaramaso efa mandefa tolony tay tamin'ny vahoaka hoe tsy ampy ny rano tsy ampy n'izao mbola misy mivarotra vary lafo be le vary mora toatra ny tsy tazana tsara fa misy ela ralibera koa te hividy nefa tsy lalana makaty amin'le mpivarotra azy de any amin'le lafo be izy hividy izy koa manambola tsy manambola tsy andriamatosy mbomboaka ianao mantsy nyteny teo ny olona mitsikera mpanakana sinisisa sinisisa fa tamin'ny andro ny andriamatoera jonary mampianana tsy navelanareo ny sotro rano mihitsy koa mpitoanaa tamin'izany fotoana zany asa raha mitovy hevitra ianao amin'n'andriamatotody aronao telo amin'ny fitopolo mitoy amin'ny ilay ina moa volamena very telo amin'ny fitopolo solomavam-bahoaka nanao ny akolpa andriamato tody aronao hoe mifona aminareo vahoaka zay fa tsy tanteraka zay rehetrarehetra nampanantena anareo tamin'ny valambin'ny folo solo arivo tamin'ny tolona nataony solombavam-boaka telo amin'ny fitopolo ka izy zany nofonany satria ny olona ny manontoy mifona nanao eloka izy mety tsy todiarinao ngamba mety diso tany aminy de fonany fa ohatra ny présidenta valimanana zay nanao fahotana ngeny no mifony e fa raha zay kosa aloha a mialatsiana aveko kely ianao ny teny hoe tsy nataonay ny sotro rano izy na avelanay ny sotro rano mihitsy izy a rehefa nisy zavatra natao teto a de tadidinao ngamba ireny olana ratany tao mposara olana ratany pdb fa rehefa misy mety atao fa tsy nahazo moenina fotsiny ele izy azonao hoe raha ohatra ka zao ny zavatra tenenina zao ny tanterako fa raha jerena razo refesina kosa velo rano sy mipogamanety fotoanaraaonisan'io lalana be vity io amin'iny miara-masay miazo any ambomahitsiny sisiny fiaa ka zao izy voafitaka fa ntiktefa natomboka tami'izany fa natomboka fa tsy fanomboana any eo izy liranay am' jesosy mamony zay tsy mifanomboana fa nfiafarany tia ka raha ianao nanomboka ianao de zevoa ny olona manomboka avy de masinina tezevea zao izy aingana be fa raha nytokony izy efa tokony vita tamin'ny androny fa nitavozavoza izy fa zao misy manaramaso ravonanaraky ambyroapolo solo arivo mihitsy ny fempotoana any fa fotoananareo fa nazanyna tsy zany a to anatin'ny confinement mbola nandeha any le asa mbola nandeha fa tamin'ireny fotoangeny a tsy raha raisina amin'ny vitesy le izy a tarazoka be izy tamin'ireny fotoangeny satria tsy zanandray ndraikitra izy natao amin'ny expropriation io zany lefa misy zavatra raisina de avy tiraiky de zao izy ka io tsy hoe volaposiny azo vemo fa volam-panjakana zay le fitohizana fahefana fa izy fotsiny a no mitavozavoza mihoatra amin'izao fa rehefa nisy netikely nataony a de navela fafa izy re tsy sakatsakananay mihitsy zadinona fa maparany tsy nanohitra mihitsy fitondrany eratsonary mampianiny fa nitsikerany zay zavatra tsy nety ary nitondra vaaolana de nitsarainy vahoaka moa izy a valo isanjato filoham-pirenena premier tour sy deuxième tour tahaka foany andry rajoelona eo anatsehan'izay indrindra le mato naivra olodinina miresaka fahalalahana sy hoe fanakatsakana tamin'ny andronareo moa avy atrany de niditra tokoa ianareo teny amin'nykianjany telo ambin'ny folome teolo kely teo indray paster maiolna mba hanao fotaom-pivavahana ho an'ny firenena ny sakanana nanao indray nefa nyefitsigema tamin'ny lady nahazonanao ahoana marina moa zany ny tena hoe fampitoviana lenta ny malagasy rehetrarehetra sy ny fiangonana eto madagasikara zao aloha a tsy mitovy izah mihitsy ianao vavolombelona teto no nyteny tao amin'ny antemerampirenena hoe izay misolo tenany vahoaka avelao zay iteny eto a fa tsy mety io lalam-pividianana io tadidinao atonoronam-peo fa inona ny tonga atao po miaramila no namoaka anay tao ary nisy miaramila kôlônela ary fampitolona tamin'ny depute ohatsy hoe zao ve ny demokrasia tao de izah mihitsy no nyteny tao ampanorama hoe tsy voasolonay tena tsony ny vahoaka fo averinay ny vahoaka fahefana satria zay a solo tena vahoaka marivona de nako amin'ny tresme zay hoe zao ny tatitra aloanareo am'izay ny teny vatana fa lazain'olona mandaingy zay tsy mitovy le izy fa raha navelan'ny teny izay taony antemerampirenena firotona nisy ny antemerampirenena tompoko fa mbola tsy nisy miaramila nampidimina ny mikoa tepela tananay sorona tsy mahazo miteny fa avy de lanina tao zay ny amin'iny kasika ny hoe pastera maiolna tao amojatovo de tsy mimena azafady aloha fa pastera maiolna de atsaiko amin'ny mahapastera azy ary mbola aveko eto raha mihanao an'ity izy tsy manan'olana amin'ny mihitsy a mpinamana izahay azony atao amin'izay io izy mety manao iny siana ny vorotsoloza ho izy de ngobona vorotsoloza koa tsy mihinana jorery fa raha ohatra ka n'le vorotsoloza ny siany nihinana jorery mavomavo efa lany izy io tsy hoe kasikety roa ny entiny raha izy a kasikety amin'ny mampanao politika azy raha izy amin'ny mampastera azy ka amin'ny mampastera azy a de manaraka azy mpivavaka azy
ary miaro azy ary tsisy anakatsakana fivavahana teto, ny FPVM mansokafana ny dimy mpitondra teo loha tsy misy, raha filoham-pirenena zany a de mame malalaka amin'ny fivavahana. Fa raha mampanao politika kosa de misy, efa fantatra fa Mojatovo dia tsy azo anaovana fivoriana afa tsy hoe reny kilalona kisisisa reny, fa raha any amin'ny toerakafa de azo atao, na ny tany amin'ny prefet mihitsy a. Fanosorantsika hoe mpiakanjan'ny demokrasia tamin'ny taona valosoro arivo. Ka tamin'ny taona valosoroarivo soroarivo tsy nisy depute tsinona, zay nge fa tokoa eo mikianja, fa nikianja demokrasia lany mahoaka afaka angotsaka eny Tsimbazaza de afaka angotsaka depute ohatrany ny antokon'ny apokalipsia de iny ny solotenena. Raha izay faharoa manarakarak'izay a, rehefa nanao izy tao a Mojatovo de izy mihitsy ozy prefet nanontaniko no nanaiky hoe sao de tsy voafely izy a, de izy niala hoe aloha rajanona, fa mena toerana izy hoe afaka makeny amin'ny kolezioma na afaka makany any amin'ny toerana hafa, satria izy raha teo raha tena fivavahana. Fa nao amin'ny baiboly milaza fa naiza naiza firingona telo amin'ny anarako teo mivony a lahady voalohany teo zao hitanao a, zany safidy vavaka ao amin'ny firenena, ny tranoko de natotra amin'ny fivavahana, tao am-piangonana mivavaka ao amin'ny firenena, fa afangaro ndraindray a le politika sy ny fiangonana. Pofon'izay ny FJKM ny firesahantsika foana matetika hoe filoha valomanana FJKM de président actuel katolika de ry samy manana finoany, nefa mba misy mirehetrarehetra koa mivavaka ao, fa tsy hoe baikon'ny fiangonana raha ohatra baikon'ny mpitarika politika fiangonana tsikitany otrikenge pastora Maiola tamin'ny fifitianany, satria ny saiko mihitsy a nisy any apokalipsy fa reo miteny avy aho raha any amin'ny fivavahana de tsy ty vavaka amin'ny pastora Maiola fa vavaka amin'andriamanitra, fa raha any amin'ny politika de tsy miditra amin'izay zay a fa firifiry. Raha hiteny ianao hoe matahotra hoe sakatsakana amin'ny fanjakana, nisy ke zao pastora teny a taditinareo tamin'ny teteza mety etsika mpitondra fivavahany sarotsaroana tao anatin'ny finoana, nisy pastora maty, nisy pastora voasambotra, satria mpanao politika izy be dia be nge mpanao politika, pastora andeha manjato, pastora tompoko laharamimipolina, pastora lahalany depute, fa io ndraindray misy afangarony olona mote hoe sarotsaroana any amin'ny fivavahana ny politika mba hahafahany maneho hevitra, fa malalaka pastora Maiola nangataka ary izy ivavaka amin'ny firenena ao amin'ny kolezio manary fa Mojatovo loha de ovizay kitsika eo ambany lalàna daoly. Andriamatoa solomavomboaka any Madagasikara, volamena mivoaka gaboraraka teto amintsika, asa loatra re sambany tokoa ve tamin'ity nitsoponenana ny mponina any atsimo amin'ny resaka anoanana sy ny haitany, lasa namonjy anata mbola nisy an'izany tokoa ve teto Andriamatoa naivira olotiny? Le hoe volamena aloha anina efa nisy teto be dia be ary hitantsika tantara tsy azo vonoana, fa nisaorana manokana zay vao nisy filoham-pirenena sany teny hoe nanome baiko tsy tokony maka ntsony hoe tsy misy etadama a zero tolérance hoe siena nyraikitra tamin'io a dia atao mifanadidiana. Ny olana eto amintsika fotsiny mantsy a de ny mpanao politika iray a sady androana izy mpisolo vava, rapitso izy mpitsara, rafakapitso izy polisy judisiara, rafakapi latsy ohatrany hoe be dia be le mpandainga eto amintsika am'le anao manjera zay aloha tokony hoe malalaka ny fanehokevitra, fa raha ny tena marina dia efa misy tompona andraikitro manaramaso de ho jerevantsika eo, fa zasa amin'ny teny eto tsy hoe mampomba fitondrana fa za de manaramaso atsakana resaka tany io resantsika avy eo a ny filoham-pirenena de tsy ao anatin'io mihitsy, fa io moa tsondrokaloatsylotsa tsy amakaka fa hotadiavina zay nanao an'io ary efa nanome baiko mane moa tonga de manala ny filoham-pirenena fotsiny tsy hoe manala fa efa niala ho azy aa misy fiteny an'izany mihitsy ka reo mpanohitra koa henoko zay nge mba manara-pavao e mba manara-pavao e zao io satria tanandotoana zay ve zao de sanatri de teny hoe satria filoha teo aloha mipetraka tany Afrika Atsimo de anendrikendrika ave hoe izy no mpanao volamena zatra mbola tany Afrika Atsimo ka malala mpapakady rehetrarehetra ao, fa io misy foana ny trafikana volamena. Fa am'izao fotoana zao zany a vao tena hoe tena nisy filoham-pirenena ray so sasinana na iza na izy ao anatiny hoe efa mandeha moa ny famitorana any, fa tsika tsy afaka fanendrikendriketo satria lasa fanotsorapotaka ny olona sasany ray, ka io na mpitondra na mpanohitra na iza efa vandana de kary, fa za fotsiny miteny hoe ny filoham-pirenena amiko sy ny fijery azy dia matio izy
ary manana finiavana izy anaramaso ny arim-pirenena ary hiverina an'le teninao zao hoe tokony ho tonga saina daholy ny tomponandraikitra rehetrarehetra milohany any andehana ministra vaovao na fanovana governemanta hoe iza ny tomponantoka fa ny azo antoka aloha zany a zay tratra eo a de mamay amin'izay faharoa am'le resaka hoe filazana foana matetika ny hoe rehefa eo amin'ny fitondrana ny olona de manohana anjambany tsika olodinina angamo zany nareo ngamba malala tsara fa rehefa misy tsy mety ianao ngamba nahita fa nanao ny fanadiadiana tsy anora tena de voatango moa fa nisan'ny voalohany angamba ny tenako to mipoiporo tany fatiny tamin'ny resaka fiadina amin'ny covid 19 reny avoaka ny transparency international tsitsiry ny teny eo fa mba misy mahita ihanyreny tsy hoe zato isan-jato fa rehefa misy zavatra tsy mety a de miteny ahako fa rehefa misy a zavatra mety ka zay kosa mahita ny hoe tsy azo afangaro ny filoham-pirenena sy ny olona rehetrarehetra o mba ny fiainy rehetrarehetra fa zao kosa anao tombana izy a de ho hita eo ny toyny andrimato farany a tsy mbola ho valio kely le resaka hoe fifindramonina tsi ny sisa le hoe ny kereteny atsimo tena miteny anao ako fa efa be deibe ny sosialy atao amin'ny fitondram-panjakana io moa ka seu telezy gazety isan'andro eto a de tapitra eo mipasy fa fifindramonina misy fony reny ka misy fa tsy miseu tele fotsiny le izy fa afanety zah efa nahita tamin'ny andron'ny azo vemma teo tena mitsoponenana le a eny mitsoponenana satria inona kosa moany ijanona any anga tsy misy sakafo any be deibe ary malagasina na sika fa iray ihany tsy misy tsony fa natananarivo nare afaka min'ny famindro avokoa fa nazany natsany raha mihoatra mpitondra teo aloha be deibe ny asa sosialy sy mifanampiana akoatra n'le fikambanana samihafa ny asa eto a de ny fitondram-panjakana de manampy an'izy ireny ka zara loha reny hita amin'izao fotoana zao a satria mbola misy tamin'ny malalaka koa nyeto hoe mba tsy hoe lasany vahiny tolo mba tsy tenena koa sinosokarana toy ny tany a rehefa ty mametimety azy a tsy alova izy efindra mitsomponenana aty de velona amin'izay efa hita fa tsy hamokatra eo fa ny fitondram-panjakana efa mijery an'ireo tany reo kosa mba hamikarana mba tsy alahan' olo amin'ny tanindrazany fa nazanona zany malagasy raha ihany tsika amin'izao fotoana zao a tanindrazantsika tolo madagasikara efa miresaka ta mantsy ianao teo mikaikaika satria tamin'ny fotoanandro moa nisy an'ny somamanina zao ndray misy an'ireny karazana hoe rova mbotrandrinanahary tsy alasora voalaza fa hoe ravana amma tompona andraikitra ny fananatananao inyovin'ny anteny mera-pirenena manahoana ny mety hofipetraka ny lafinjavatra ohatra an'ireny a satria voalaza fa to manatompo lay tany zao a eto amintsika eto zany a tany rehetra manatompo daholy fa misy hoe tamin'ny mpanjakana de le inconnu a le hoe tsy fantatra ny tompony a de mety reconnu a fanjakana fa eto amintsika koa rehefa manorona zavatra de mila makalalana zay zany le maka autorisation a zay n ilaina le autorisation de transaction ka raha mijery isika anyireny a na manana tompony tany eny a manodidina reny de misy toerana tsy azo anorenana ianao zao raha manana tany eny afoloa titre borny aminao kanefa eny akaiky lapa anao io fa tsy azo anorenana le izy zanao ka raha mikasikelinyreny a de misy hoe ireto mifakitra manodidina ny rova na lapa na aniza na aniza de efa tokony exproprieny ireny a raha mila vola le olona fa tsy azo anorenana zavatra afa zay moa zany makafaka hoe nahazo permive sa tsy na fa mbola mandeha moa zany a fanadiadiana mikasika niny eny amin'ny rova iny fa ny anahy fotsiny tiako mba hatsitiketitra zao izay mivoamera amin'ny fanajariana ny tany sy ny fitantanana ny fananan-tany a de amin'izao fotoany zao a na iza faly na iza tsy faly de manara-maso izay fa misy sono tsara misy sono ratsy misy karana tsara misy karana ratsy misy gasy tsara ary misy gasy ratsy fa iny le sono tsara sy karana tsara zao le manenina le mame vola ve sa le manenina le misy karaha misy sono mame vola fa ratsy ko na mame vola nge zao le sono tany na mame vola loha tany tsy azo anao renana ve de vidinao tondranao pildozera reny zao nisan'ny sono ratsy fa misy indray le sonoa mba malalo tanany hoea investisseur ohatra ny investisseur rehetra izy a de mampiasa vola ohatra malagasy any an-dafy fa le tiana apetraka hoe ohatra fotsiny zao a miteny atanandrano ohatra mbola vieque tany moa ra izanay vra olodinina de tiako fata voaka ry tsy misy tombontsoa koa na ivron aky tsy manana tany eo na raha nitra ary mbola afaka manao finianana fa tsy mbola nandray amingeny na misy olona nany hoe naariary tsisy karamako fa zao kosa tsy ekeko le hoe efa resy foana ve le karana tompony telma de le olona katrainao ary ianao n'izao ve misela ralibe raha tonga any an-dafy ianao tonga any endy de angataka tany 30 hectara
ivoaka velo any ianao anakatra indianina any ka ny anahy tsy resaresaka any zay ny anaranay maso any za misy mpitsara tena miasa isaorana tena miasa tena mifony ary amirehetra io fa ao kosa misy a mahatonga hoe misy mpitsara na atao amin'ny asany a tsy anjelo reo kory de zay nylay nafanaramanitro any ary zay moa ny soranay a nenenivo ministera amin'ny fitsarana fa de efa lefanay ny taony doléancen'olona manjatony fa raha misy andraitsanay fitarainana be indrindra to Madagasikara de ny onivon'ny domaine fa miezaka moa mamany olana ary efa maro any voava raha tsy tena raha rotiko eo miteny hoe andeha tsy ela afaka ray volanao titre faobe onantsana titre faobe ombatokaranana titre faobe eny ambatomaro atsoboro zay voetiny raha neny amin'ny cinquième maresako efa betsaka koa no averina amin'ny fanjakana ireo tamy misy tranon'olona fa faharoa de nenenivon'ny fitsarana ka io zany a mahatonga le ataoko hoe misy a olona mahazo tany amin'ny ara-dalàna fa misy kosa mahazo tany tsy amin'ny ara-dalàna mba firy efa mapetraka eto hoe mba itsika zao ve mba manana firy fa rehefatsika malagasy ma tsy manana de lazaina fa mpangalatany zahay zao a zao vao nisaotra ngo le mpanao gazety le mia hoe tadidina aloha hoe lany filoa lefitry ny antemerampirenena teny amin'ny arena de rehefa tonga teny Tsimbazaza de soloana ako e fa natao filohan'ny vomiera fanajariana ny tany tsy fitantanana ny fananantany zay président mihitsy nametraka an'io saotra an'andriamanitra fa ny antokony eo raha moa malala ny tokony ametrahana anao fa raha zato koa moa ngamba filoha lefitry ny antemerampirenena teo a de reo olona manjatony mba tsy tenena koa marivony nanana olana fananantany tsy maintsy nandraisanay fiepetra tao ny vomiera potika daholy tsy atao Antananarivo rery a fa ny filoha moa malala hoe eto ny ametrahana anao fa be debe ary ny tanjona eo ny vomiera de ny hoe manana tany le olona ka sitrapony ohatra ny an-tanandrano ka midi le mpandova mikarana na sonoana tsy nekany na kasy azy ny azy ohatra eny amin'ny manakara ohatra fa nitsekeko kosa hoe rehefa ny sonoa sy karana be vola no miaty eo amin'ny tribinaly de efa imezana fotsiny ridiculisena raha olo tiana hoe mandraitsiraisina de maresy mbola tsy voaka kory ny didy de efa fantatra hoe zao mivoaka fa rehefa gasy kely tambanyvohitra tsy mahatakatra avoka rehefa misy sonoa mandoro olona amin'ny atsitra avoaka lefa mivoaka ny Madagasikara mbola mahita lalaka tsy fantatra ho an'le olona mba tsy tenenao koa lalapoza fa misy koa lalapoza tsara ohatranay fozahorany tony mahita lalapoza mbola mahita ihany hoe mampiasa vola le sonoa any amin'ny fitsarana ary amin'ny tompona mitety amin'ny tiavy zany resanao eny zao fa tokony voaka eto Madagasikara efa nisy didina voaka ny interieur satria hita daolo ny dosie maloto n'le olona efa akoatran'iny efa ny soloana melak'olona zay moa ny sorana amin'ny mialatsiny fa general raha falomanana fa izy koa manana zay nationalisme zay a nationaliste tsara koa izy a miaro an'le mamalagasy tsika ny be kranony eto hoe ianao ve de tondra namony sonosy karana tsy vazaha e malagasy olona manam-pahaizana daoly manana filoham-pirenena tanoro tsika tena mitady amin'ny tetika rehetrarehetra ka nizanizy eto za kosa mametraka fa raha sonoa tongeto ka hiavinavy alefaso mody any tsinonany andianina karahana alefaso anina fa za fa rehefa nampy a Madagasikara kosa de ilainy zay zay le toko apetraka amin'izy ka amin'ny tany a am'izao a zay sorako moa zany ny anivo ministera amin'ny fanajariana ny tany sy ny asafavety a isorako ny anivo ministera amin'ny fitsarana fa misy foana le commission ary mbola isy ny enquête parlementaire anadiadiana mariny satria aiza ozy ianao karangaanao hoe vao manao fanadiadiana zao hoe io moa vao resaka foana eo tanandrano hoe juridika ray a trente hectara misoratra amin'ny telma juridika ray mai mitaty a misoratra amin'ny olona mpandova makakange zany de miteny an'izany ve raha olotiny raha olotinona zao ny ataoko anao raha vao vidin'olona efa tamin'ny androny azy vema ny ala ianao vavonombelona teto teneniko teto efa natao an'izao ny tambatambaza natao ministra natao vice-présidentna inona fa za tsy mpivadibady ny anahy présidentna ratsoelona filoha koa izy ny présidentnay a izy le bntsv mapara izy ny entrenereanay a rehefa miteny izy hoe eto mety aminao a de manaraka ako fa za kosa manaramaso manodidina rehetrarehetra mba tsy nikary manao ny ataony de saka votapandrambo hoe sanatria ny olona ty ambany ateraky ny nataonao teo a tsy manatanteraka ny asiny de ny filoham-pirenena votonotonona nefa zay de tena mahita fa raha ny filohandraratsolona de tena manao asan'ny fony sy manatanteraka amin'ny finanomeny ia amarana nidiny tsika andriamato sy ny vavoaka any Madagasikara inona no afatra ho ampitainao amin'ny mpiaino atsika ary ny afatra ampitaiko amin'ny mpiaino antsika de tsotra e dito maso asiana ny fanafotsika mareta fananany soa marina fa maika de maika tsika
amin'ny fampandrosoana ary ny filoham-pirenena fitondram-panjakana dia mitovy hevitra aminareo amin'izany matsapary mainty kitoza vahoaka kosa tsika tsy fahanany mpanohitra sasany sy mitady seza lainga ny ampelezana lainga ka anakivy atsika fa ny vina ny filoham-pirenena ny vinana depute a izay rehetrarehetra dia efa nanoka tena ijery fampandrosoana ny Madagasikara faharoa eo ny lafi ny fananantany miezaka andro aman'alina izahay mba amin'ity fitondran'ny président Ratsoelina ity mba hisitraka n'izany taniny zany amin'izay ny malagasy ary efa manana angariny malagasy dia hiady hatramin'ny faran'izay amin'ny alalan'ny fanadidiana mba tsy sotasota mipe vola tsy ny vahiny raha sitrapony malagasy ny varotra tany amin'ny vahiny ka tsy ny vola tsy olan'izay azy ny azy fa raha mbakaina kosa izy zay ny tsy azo ekeny ary ny fatelo farany dia eto zay dia mbola manao antsoany amin'ny vahoaka malagasy rehetra mbola ao anatin'ny amiana ara-pahasalamana itsika betsaka ny olona manozana mihitsy ary mba hoe isy foana ny confinement isy foana ny aretina maro samihafa mba tsy andehanga raha pirenena dia amin'izay izy mba ho lany fotsiny disy fanantenana ny efa izy ireny fa ny fitondram-panjakana marina fa misy olona ny eny amin'ny hôpitaly dia efa mijery hatrany efa mitady oksijeny eto an-teorana hatrany ampita mofanampiana an'izay ho marary voan'ny korona sy ny rehetra ary ely lasainao ireny hoe misy olana ery hoe fanakalo zazy misy olana ery hoe manao tsinotsinona efa manara-maso zany zay ary efa milaza ny tompona andraikitra fa amin'izao fitondran'izao kosa zay manao ny tsirariny fa na eo ary marina dia tsy maintsy misy fepetro raisina aminy sotra tompoko lahy mankatelona tompo vavy amin'ny manaraka indray enaseo antsika ny sombamboaka Madagasikara anay voaraolodinina ny vahiny dia tamin'ny teontsivy ary mametraka ny mandrapitafa aminao ihany keo sotra indrindra tahira milizatovo patrik rakotiny irina no misana lafi ny teknika to plasy tombo vavy mankasitraka antsika rehetra ihany keoa naharitra ny ainao hatramin'ny farany dia mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka ho amin'ny rampitso indray